Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi amma ba'd. Mbola mitohy antsika amin'ny fandaharana antsika ka zadina hoe manaparitaka amin'ny namantsika koa satria nilaza Mpaminany sallallahu alaihi wasallam izay ny olo mitarika olo amin'ny zavatra tsara izy mahazo hasoavana, dikan'izay ny olo mety miheno anao mbola mahazo tombontsoa foana koa. Ino resaka antsika niany? Resaka antsika niany ty zany zavatra tsara izay ataonao io tsisy lerany fa zavatra tsara izay ataonao io zany miezaka hoe io zany mandia izy fa izy tsy maintsy mipody fiafarana azy foana zany. Izay zavatra tsara izay ataonao, ataontsika nanaomboko teto zany anao, na mety manao manao tour, mi-tourner zany izy, manao cercle zany izy, fa iny zany tsy maintsy miverina aminao foana zany. Maro ny milaza fa hoe anao anao koa manao tsara zany, io karaha zavatra narianao an-dranomasina. Dia ino tombotsoa? Tsisy tombotsoa anao bôkô indesin-dranomasina any jiaby iny. Ah, zay tsy marina. Fa anao koa manao asa soa, volagny fa anao tsy maintsy mahazo foana valisoanazy na haingana na malaky. Fa hoe tsy maintsy mipody aminao foana zany io. Zay zany resaka antsika zany, ze tsara ataonao tsy maintsy mino azonao foana zany eto ambony tany tsy anafoana. Ka zany andao antsika hiaraka amin'ny tantara anakiray zany hoe ahafahantsika mahazo hoe mahazo karakory zay olo manao asa soa nefa zavatra mbo mivery aminazy miverina aminazy, andao antsika hitandreny tantara zay. Hôpitaly anakiray zay hoe nisy levy fa be antitra. Zay hoe marary amin'ny hôpital, tsy salama vatana zany fa tsy de maleo mandeha loatra. De ao amin'ny hôpital zany misy tanora zany isan'andro zay tonga eo na 30 minutes na une heure de temps izy mipetsaka amle vieux miresadresaka. Misy lera zany izy nino mikarakara sakafo mampihina le vieux io. Misy lera koa zany io tanora io koa zany manasa vitin'le ve tan'le ve mandeha izy hoe mba mitsangatsanga hely amin'ny anatin'ny hopitaly io mba manao la marche kely. Io tanora isan'andra izy manampy zany le vieux io foana hoe amin'ino amle amle vieux. Gaga zany le infirmier zay mpikarakara tao nahita fa hoe ih tsara fitondratena tsy haiko io. Nanatona izy levier iny hoe anao nambara sambatra. Raha levier amin'iny zany. Za mbola tsy hay nahita zanaka mankatia ray aman-dreny mandilitra ny inao hitako. Izy mikarakara anao, izy manasa vitinao, izy mahamboatra raha jiaby, izy miasa loha anao ndraiky ny anao sambatra nahazo zanaka karaha izy io. Nambara levier iny azafady fa izy iny tsy zanako, gaga nino. Infirmier iny hoe tsy zanakanao, iza olo mahavita mandeha manao tsabo aminao zay nefa izy tsy zanakanao, asovinao izy. Nambarany izy tsy zanako fa tena marina, nisy andro raiky za miboaka amy lalany, za mahita izy tsy haiko manino, tsy haiko hoe yatima na hoe orphelin na hoe tsy haiko zaza kamboty, hitako izy amy lalana izy mitomany malahelo, tsy lavitsy loatra ny misy za tô. Za nandeha nividy gateau de gateau iny avy za nanantona izy nomeko izy gateau ty gateau iny. Izy tamin'io nitsikitsiky de isan'andro isaka za mivoaka trano za mampitsiky bonbon foana am poche-naka de andesiko zany bonbon iny omeko izy isan'andro za mahita azy an-trano. Gaga infirmier iny de izy nanantona ny sakanany zany le tany hoe efa tonga maraina andro to andeha mangy ny matoelahy iny le vieux iny ny sakanany nambarany. Ino antony anao manao zavatra an'ino tsara am le dia io? Ino antony? Azovinao izy io? Nambarany tany fa hoe za nambarany zany le vieux iny avy nanome za gateau anakiray, gateau zay hoe mamy anakiray de iny jusqu'à ny any nambarany mbola reniko ango za mbola kely io jusqu'à ny any mbola reniko am vavako foana zany hoe le hao amaminy zany bonbon zay. Amaminy zany gateau zay isaka ny anina ambany ka koa ataoko tsy hamaly tsara aminazy zay mahatonga za manao tsara aminazy ny any mbola tsarako foana zavatra jiaby zay. Dikan'izay aza adino le soa zay nataon'olo amintsika. Maro zay ny soa zay nataon'ny namantsika antsika, maro zay soa zay nataon'ny mpampianatra antsika antsika, maro zay soa zay nataon'ny ray aman-drenintsika antsika. Kazadina zany le valibabena zay nataondreo zay amintsika zay, io nahatonga Allah subhanahu wa ta'ala milaza ato amin'ny Kor'any hoe. Wala tansa fadla bainakum, kaza kazadinareo zany le hatsarana zay nifanaovanareo, le hatsarana zay niainanareo, le hatsarana nifanaovanareo kazadinareo. Tsy hoe mety misy olona zavatra tsara aminao de adinanao akagny de tsy aa. Aza adino le hatsarana zay nataon'olo aminao, mamalia tsara koa anao aminazy koa, manaova tsara koa zany aminazy koa na ino na ino zany mba afahan'ino mba afahany hoe mihodina zany le hatsarana mba miverina foana zany amle nanaozana hatsarana zay am manaraka ndray k'aza adino manao j'aime ay k'aza adino am partage wassalamo alaikum warahmatullahi wabarakatuh.